Ramose, ohatrinona ny vidy kapoakam-bary zakanareo? Raha ny vidy kapoakam-bary zakanay aloha eo ho eo amin'ny 500 eo. Dia karazam-bary inona no vidinareo? Makalioka dia tsipala. Ary impiry mihinam-bary nareo isan'andro? Zahay aloha mahazatra anay zay intelo mihina zay isan'andro. Maraina dia atoandro dia hariva. Raha ny eritreritrao, tokony vary ihany ve ny foto-tsakafon'ny Malagasy? Raha ny eritreritriko aloha, raha aminahy manokana aloha tokony vary ihany ny foto-tsakafon'ny Malagasy. Ary efa nahita an'izany vary plastique izany ve ianao? Ny nahita aloha sarotra ny miteny hoe efa nahita vary plastique fa ny naheno efa be dia be nahenoana hoe misy ny vary plastique.